Ampitiavana be indray nandrosoanay avy aty amin'ny Météo ao an-tokantranonao amin'ity alina ity. Manolotra ny arahaba sy ny firariantsoa ho antsika tsirairay any an-tokantrano any. Manasa anao ary hanaraka anay hatramin'ny farany. Raha ny mamaritra ny mety ho toetry ny androntsika ho amin'ny rahampitso aloha dia alizay antonony eto Madagasikara. Somary ahitana fiakarany kely ny maripana ambany indrindra, indrindra indrindra ho antsika ato amin'ny faritry ny afovoantany sy aty amin'ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara. Fa raha mikasika ny maripana ambony indrindra kosa indray dia tsy dia ahitana fiovana firy. Raha jerentsika amin'ny antsipiriany ary ny mety ho toetry ny andro izay dia toy izao. Hanorana malefaka aloha ny morontsiraky atsinanan'i Madagasikara iray manontolo iny. Hahazo an'izay orana malefaka izay ihany koa ho antsika any amin'iny manodidina ny Alaotra Mangoro iny. Fa ny eto amin'ny faritry ny afovoantany, toy ny faritry Analamanga, faritry Itasy, Vakinankaratra, ny ilany atsinanan'i Haute Matsiatra, Amoron'i-Mania ary Ihorombe iny kosa dia andrahona ny andro ary mety arahana herika indraindray. Ny ilany andrefan'i Madagasikara iray manontolo moa dia andrahona vitsy ny andro. Fa raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia toy hatrany aloha ny orana malefaka ho antsika aty amin'ny manodidina ny Analanjirofo, faritra Atsinanana ary mipakatra any amin'ny faritr'i Vatovavy Fitovinany iny. Fa ny eto amin'ny faritry ny afovoantany kosa toy ny Analamanga sy Itasy iny dia andrahona ny andro. Andrahona ihany koa ny andro ho antsika ny manodidina ny Melaka sy Menabe iny. Fa any amin'iny faritry manodidina ny Vakinankaratra, indrindra atsinanan'i Amoron'i Mania, Haute Matsiatra ary mipakatra aty amin'ny faritra atsimo atsinanan'ny Nosy iny kosa dia andrahona ny andro ary mety arahana herika indraindray. Ny faritra sisa rehetra moa dia andrahona vitsy ny andro. Raha mikasika ny maripana vao vinavina ho amin'ny rahampitso maraina kosa indray dia somary nahitana fiakarany kely hoy aho teo, 14 degré celsius izao any amin'iny faritry Vakinankaratra iny, fa any Fianarantsoa any 15 degré celsius, raha manodidina eo amin'ny 17 degré celsius eo kosa ny eto amin'ny faritra Analamanga. Morontsiraka rehetra moa dia saika eo amin'ny 20 ka hatramin'ny 23 degré celsius eo. Fa raha ho an'ny tolakandro kosa dia anevikevoka hatrany aloha ny any amin'ny manodidina ny faritry Betsiboka sy faritry Boeny iny izay manodidina ny 34 degré celsius mihitsy, fa ny eto amin'ny faritry ny afovoantany kosa dia saika eo amin'ny 24 ka hatramin'ny 26 degré celsius eo. Morontsiraka moa toy ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara dia manodidina eo amin'ny 26 ka hatramin'ny 30 degré celsius eo, raha ny morontsiraka andrefan'i Madagasikara kosa indray eo amin'ny 30 degré ka hatramin'ny 34 degré celsius eo ny maripana. Tsy adinonay ianao e, raha toa andeha amin'ireto firenen-dehibe ivelan'i Madagasikara ireto. Ho an'ireo nosy kely izao toy ny Maurice, Comores ary La Réunion dia andrahona vitsy ny andro. Fa ho an'ny Seychelles kosa no somary hanao andro mitankorana. Ho an'ireo firenen-dehibe ivelan'i Madagasikara toy an'i Paris no andrahona kely. Milan sy Johannesburg dia andrahona vitsy ny andro. Ho an'i Nairobi kosa dia hisitraka orana malefaka raha somary manao andro mitankorana izany ho an'i Bangkok. Izay indray aloha no azo natolotra tamin'ity anio ity fa dia isaoranay ianao nanaraka anay hatramin'ny farany. Manome fotoana anao amin'ny manaraka indray. Izay avy aty amin'ny Météo ihany koa dia mirary zoma mahafinaritra ho anao ary mirary faran'ny herinandro finaritra ho anao. Veloma tompoko.